Irène Ravololomanga sy Rodriguez Zafimaly. Paositra Money, vokatra vaovao hikirakirana vola amin'ny alalan'ny finday, vokarin'ny Paositra Malagasy eo anivon'ny Minisiteran'ny Paositra, ny Fifandraisan-davitra ary ny Fampiroboroboana ny Haitao ara-kajy mirindra. Paikady goavana ihany koa entina haninana ny fikirakirana lelavola, hisorohana ireo endrika tsy fandriampahalemana samihafa toy ny fanakanan-dalana sy ny sisa. Tafiditra amin'ny fanatanterahana ny politika ankapoben'ny fanjakana ny fisian'ny Paositra Money amin'ny fampiasana ny teknolojia vaovao izay fototry ny fampandrosoana amin'izao vanim-potoana izao. Be dia be ny mampiavaka azy amin'ny mobile money izay hitantsika amin'izao fotoana. Ny fomba ahafahan'ny Malagasy manao an'izany atao hoe paiement électronique izany amin'ny alalan'ny téléphone sy amin'ny alalan'ny carte, izay no ataon'ity Paositra Money ity. Ny ezaka izany no ataontsika dia mba hoe ahena ny fikirakirany lelavola, satria io fikirakirana lelavola io dia sady mampiditra dépense ngeda be ho an'ny fanjakana izy io no ihany koa indrindra indrindra mampiditra io insécurité rehetra rehetra hitantsika io, hoe voatafika tatsy, nisy fanendahana tatsy, na hoe kidnapping tatsy, dia io fikirakirana lelavola ngeda be sy tafahoatra eto Madagasikara io. Ka manomboka ity androany ity zany zao ny fikirakirantsika ny vola any amin'ny telefona efa nahazatra antsika hatramin'izay, ny fanaontsika tany amin'ny banky hatramin'izay, dia atambatritsika ato anatin'ity le Paositra Money ity avokoa. Tsy mifidy tambazotram-pifandraisana ny Paositra Money fa afaka ampiasaina azy avokoa na ny Airtel, ny Orange, ny Telma, izany hoe tsy ny puce no mitondra azy fa internet rehefa hanokatra kaonty sy hikirakira vola amin'ny alalan'ny Paositra Money. Mora indrindra rahateo ny sarany. Amin'ny herinandro ho avy io dia efa afaka ampiasaina manerana ny Nosy ny Paositra Money hatrany ivelany. Vaovao momba ny fiatrehana ny loza amin'izao.